vaovao tsy mari-potitra ny vaovao ny ely fa nosakana ny lolona rina Andriamandavisette tsy hanao ny fanadadiana momba ny Claudine Arzay mamonjy teny amin'ny hôpitaly AGRA Oumalial ny mpitsara raha nambara n'ity lolona ity androany. Ny filohan'ny SMM no tonga teny an-toerana izany Claudine Arzay mamonjy hoy izy ary tsy nitondra taratasy fa azon-dalana hoy Rina Andriamandavisette nanamafy izy fa ao amin'ny hôpitaly AGRA Claudine Arzay mamonjy hatramin'izao manaraka fitsaboana raha antsika amin'ny fiteny frantsay ny fanazavan'ny lolona Rina Andriamandavisette. À propos des nouvelles qui étaient affichées par presque toutes les presses ici, c'est une désinformation. Pourquoi? Parce que c'était la présidente de l'SMM qui a été à l'hôpital où Madame Claudine a été hospitalisée hier. C'était le dimanche à 20h du soir. Donc, elle n'a pas de mandat ni quelconque autorisation pour aller dans cet établissement hospitalier. Et c'est pour cette raison qu'elle a été refusée par l'administration de l'hôpital et l'agent pénitentiaire qui a assuré la garde de la détenue. Par l'administration pénitentiaire ou par vous-même? Qui a refusé l'accès? Non. Moi, en tant que membre de la famille, j'étais dans la chambre de Mme Claudine pour la rendre visite. Mais ce qui a empêché la présidente de l'SMM, je souligne très bien que ce n'est pas du tout l'un des magistrats de la chaîne pénale qui était présente à la HIRA, mais c'est la présidente de l'SMM. Aucun mandat, et c'est pour cette raison que l'administration de la HIRA, ainsi que les pénitenciers qui a assuré la garde de la détenue, a refusé de cette visite. Visite qui était bizarre parce que ça a été passé dimanche à 20h du soir. La question ne se pose pas parce qu'elle est bien ici et je crois fort qu'il y a toutes les autorités compétentes ici qui pourront visiter, qui pourront vérifier l'existence de Madame Claudine dans la HIRA. À tout moment. Même vous-même, vous pouvez y aller pour vérifier qu'elle est bien à l'hôpital HIRA, chambre 126. Menatsia vetrany ary ny andindiny vaovao izay nisongadina ho amin'ity androany ity efa nahazo alalana tamin'ny mpanololalana ny filohan'ny SMM raha saika hanao fitsidihana tampoka ny Claudine Arzay mamonjy ny alady alina teo ho ifaniriso Ernève raha nambary ny lolona Rina Andriamandavisette izy. Sady filohan'ny SMM no misolo tena ny mpampanolo-lalana ny filohan'ny SMM ka afaka manao fitsidihana tampoka ireo olona voafonja manaraka fitsaboana eny amin'ny hôpitaly fanotohinana ny asan'ny fitsarana ny fanakana ny lolona Rina Andriamandavisette ny filohan'ny SMM ny alady alina teo raha ny fanazavany mitaky ny andraisan'ny filoham-pirenena andraikitra ny mpitsara manoloana ny fanaova ny fahefana mpanatanteraka anjonjay azy ireo nanao fitokonana ireo mpitsara teny Anosy androany ho fanoherana ny tsy maty manota fanadidiny ny fitiavananay eo amin'ny sariny Ibrasata. Tsy manara-dalàna ny fikasan'ny filohan'ny SMM hitsidika ny Claudine Arzay mamonjy ny alahady alina teo hoy ny lolona HVM Rina Andriamandavisette omaly. Tsy misy manana fahefana hitsidika ny mpanolotsana ny filoha ao amin'ny efitra 420 ny HIRA raha tsy ny mpitsara mpitsidika ny kolokolo ihany hoy Rina Andriamandavisette hatrany. Tsy mahay lalàna ny lolona Rina Andriamandavisette hoy ny filohan'ny SMM ka manao ny fanambarana tahaka ireny. Manana zo feno ny filohan'ny SMM noho izy mpisolo-toerana ny mpampanolo-lalàna anao ny fitsidihana hoy izy androany. Kakabe hoe mpanao lalàna ny sénateur dia tsy malala akory ny voalaza ao anaty code de procédure pénale pour dire zany hoe ohatr'izany ny olona mpanao lalàna eto amintsika tsy mahay lalàna akory araky ny indivisibilité du parquet dia ny substitut du procureur rehetra dia afaka se substituer amin'ny procureur ary ny ao anatin'izay indivisibilité du parquet zay koa ny substitut du procureur afaka manao contrôle de toutes les détentions rehetra na détenu en chaîne pénale na détenu tsotra nazo alalana tany amin'ny procureur nazo alalana tany amin'ny chef d'établissement ny fonja nazo alalana tany amin'ny directeur d'établissement ny hôpital ary nazo alalana tamin'ny pénitencier zay nanatrika teo sy ny médecin de garde zay tao amin'ny hôpital ary niaraka tamin'ny pénitencier sy ny surveillant général ny hôpital ao no andeha hiditra ao amin'ny chambre.
mitaky ny andraisan'ny filoham-pirenena andraikitra ny mpitsara manoloany ny fanaovan'ny fahefanam-panatanteraka antsojay azy ireo zary-bakoly ny fahefanam-panatanteraka ny fitsarana amin'izao fotoana izao sangy miraviravin-tanana ny filoham-pirenena. Face actuellement à la violence répétitive et généralisée de la loi à Madagascar, risquant de porter gravement et dangereusement atteinte à l'ordre public et à l'état de droit, eu égard aux ingérences et interventions de certains membres de l'exécutif, le syndicat des magistrats de Madagascar lance un appel solennel à son Excellence, Monsieur le Président de la République, et sollicite sa bienveillance afin de traduire en acte sa qualité de premier garant de l'indépendance de la justice, notamment en faisant une déclaration officielle et publique pour condamner l'instrumentalisation de la justice et toute ingérence dans le cours normal de la justice. Nanao fitokonana nareo mpitsara teny Anosy androany ho fanoherana ny tsy maty manota, nanao fitokonana ihany koa ny tao Antsirabe sy ny tao Toliary. Fanamali ny fanambarany ny filoha tale general TV+ tao amin'ny fandarana dondresaka ny alahady teo mikasika ny tokony anadiovana ny tokotanin'ny fitsarana amin'ny resaka kolokolo ny filohan'ny sandikana mpitsara eto Madagasikara androany. Afaka mitondra fitarainana eny amin'ny rafitra mitsara ny fandikan-dalàna eny amin'ny ministerin'ny fitsarana ny TV+ Madagasikara raha toka tsy afapo tamin'ny didim-pitsarana nivoaka no ny fanodinkodinam-bola teo anivon'ny orinasa ho iatrehan'ny fanirisoa Herinaivo tokotany midadasika ny fitsarana ary mbola mitady fotoana anadiovana ny kolikoly raha ny nambara ny atrany tsy miditra amin'ny resaka kolikoly ataon'ny mpitsara ihany koa ny sandika ho iatrehan'ny filohan'ny sandikan'ny mpitsara Androany Zora Barzone Rivo Randriana Artsana. Niarany antsojay nataony mpitsara ny TV+ Madagasikara raha nitory mikasika ny fanodinkodinam-bola teto anivony ny orinasa nataony kabinetra manokana ny sahana ny fitantanam-bola teto amin'ny orinasa TV+. Laza ny filoha tale general ny TV+ nandritra ny fandarana dondresaka ny alahady teo tany Morondava fa mbola anjakany ny kolikoly ny eo anivony fitsarana na dia misy ny ady ataon'ny syndicat ny mpitsara amin'ny ady amin'ny kolikoly ary tokony hodiovina ny tokotany eo anivony fitsarana. Niaran'ny kolikoly tokoa ny TV+ Madagasikara vao tsy ela omaly vao naheno ny vokatry ny fitsarana zay nahazo ny TV+ Madagasikara. Mamela ianareo hitanisa kely an'izay fa mba ahafahan'ny olona rehetra mahazo tsara ny zavatra tiako resana. Herintaona lasa zay nisy fanodikodinam-bola nitranga tao amin'ny TV+ Madagasikara zay cabinet comptable miara-miasa amin'ny TV+ Madagasikara zany hoe tsy mpiasa ao anatin'ny TV+ Madagasikara fa cabinet ivelany TV+ Madagasikara mifampiraharaha amin'ny comptable ny TV+ Madagasikara. Rehefa voasambotra ireo olona ireo dia nisy ny gadra ny ray tamin'ireo tamin'izay fotoan'izay no nanantona ny rahampitsarana hoe tsy rariny raha io olona anankiray io no gadrainareo satria tsy io no tena lohany zao raha zao. Tsy dia hitra lalina be fa ataoko amin'ny ambangovangony mba tsy dia lava resaka antsika. Vao herinandro lasa zay dia nivoaka ny didim-pitsarana fa hoe non lieu zany raha zany. Misy mpitsara zay efa eo ampelantanako ny anarany miray manao kolikoly amin'izany raha zany. Mpitsara iray zay efa tsy miasa ao amin'ny fitsarana intsony fa efa nifindra toerana any amin'ny ministera no mamoaka ny didim-pitsarana hoe non lieu ny raha TV+ izany ny atao hoe kolikoly ngeza be mihitsy. Ary eto midera ny SMM zay miady mafy amin'ny kolikoly fa za koa miteny ary manipy fitenenana any amin'ny SMM hoe fao tsara aloha ny tokotaninareo ao fa ao misy mpitsara maro manao kolikoly ary eritreretinareo hoe za zao mitratra n'izany zavatra zany indrindra moa le olona vahoaka majinika tsy manam-bola ary tsy manana fitaovana koa itenenana ohatra zao dia mba hoaiza fa higadra daholo ny olona majinika na olona tsy manan-katao satria hiarany kolikoly daholo hatrany amin'ny fonja efa nampidirana fonja zany olona zany dia mahazo liberté provisoire avy any amin'ny fonja zany tsy fantatra ny tanina iza moa zany nanome liberté provisoire zany olona zany
zany anisan'ny zavatra goavana be voaherinandro zany ary na ny vaovaonareo ary mbola tsy nahazo an'izany zany mamoaka azy eto androany ho vaovao ho retany ho rendany. Nanona ny mpitsara sasantsasany fanambarany ny filotale général ny TV Plus ary nilaza ny mpitsara fa mitadasika ny fitsarana ary mitaky fepotona maritra ny fanadiovana ny kolikoly eo anivo ny fitsarana. Raha par rapport amin'izay aloha dia za dia teny amin'ny tsotra fotsiny hoe tsy mety kosa aloha ny ohatran'ireny. Itsika miezaka miady amin'ny kolikoly ny fanjakana malagasy ny fitsarana miezaka miady amin'ny kolikoly ary nisy teny tao hoe diovy ny tokotaninareo. Dia tena tsoroko amin'ny PDG ny TV Plus fa tena mandio tokotany zahay zao miezaka mandio tokotany fa tokotany ngeza be le fitsarana tsy ho vita dio androany sy rapitso. Tokony hitondra ny fitoriana eny anivon'ny rafitra mitsara ny fandikan-dalàna na ny organe disciplinaire eny anivon'ny ministera ny fitsarana ny TV Plus raha tsy mahafapo ny didim-pitsarana ny voaka ho hiatrany ny filohan'ny syndicat ny mpitsara androany. Raha misy zavatra tsy mahafaly antsika amin'ny didim-pitsarana na amin'ny comportement na mpitsarana misy eritreritra hoe misy kolikoly angambany ao anatin'ity zavatra ity dia mananjo tanteraka anao doléance eny amin'ny inspection ny ministère ny tsirairay ka tsy any amin'ny syndicat akory no manao an'izay. Ok isika koa afantatra fa ny tsy fandraisan'ny tsirairay ny andraikitra sy ny tsy fahafantarany tsirairay ny zony no anisany tsy mampandeha ny zavatra eto amin'ny firenentsika. Misy ny organe disciplinaire eo anivon'ny ministera ny fitsarana ary io organe disciplinaire io dia mandray doléance rehetrarehetra mikasika ny comportement ny mpitsara tsirairay. Tsy miditra amin'ny raharaha mahakasika ny didim-pitsarana sy ny fitondrantena ny mpitsara ny syndicat ho hiatrany ny filohany.